Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy efatra jolay 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady dimy jolay 2026 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana, avaratra atsinanana ary avaratra andrefan'ny Nosy. Tombanana hatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra manomboka ny alatsinainy enina jolay. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny hamafin'ny rivotra manomboka eo Toamasina hatrany amin'ny tanjona Bobaomby ary eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Etsy ankilan'izay dia tombanana hatratra telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, Androy ary Anosy amin'ny faran'ny herinandro noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Rahampitso, sabotsy efatra jolay hatramin'ny alahady dimy jolay, maraina, mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alin-drano eo Toliara hatrany Taolagnaro. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar, an'Onjabe na Aery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka ny any avaratr'i Toamasina, andrahona mahalana ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Aery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, hatratra 3,5 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimenatra amin'ny tanjona Ankaboa, hanorana tandrify rahona vitsy ny manakaiky ny tendrony atsimo. Rahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Ary onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra ny any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona ankabohatra ny mitazona vilanandro ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana handrivotra any manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa amin'ny ankapobeny ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra any amin'ny tendrony avaratra, adinany 4,5 metatra kosa ny any an-kafa.